Sarinikotry ny lainga. Dre, fino ty ataon'ny ralidy? To mangoronetana. Fa ndeha izy ianao e? Leo ara-mafa. Fa inona ny tranga ho ady ndeha izy ianao? Leo an-tsifisina e. Leo an-tsifisina ahoana? Dia ndeha izy? Tady ze mba metimety any ako. Aza dia manao an'io re ralidy a. Vady malalako ani ianao e. Vady malalako a, vady malalako. Vola tsisiko raha malala. Dia adininao ve reny voady nataontsika teny amin'ny alitara reny? Raha mafa, vola niozatra amin'ny fiainana e. Tsy mety re izany a. Mba misaina kely fa aza dia taitaitra ohatran'io. Tsy hoe taitaitra fa efa ela izay niafiana tato izay e. Andeha. Ny fiainana ny ralidy indraindray mba vefiny e. Voatratra miafy kely ianao dia andeha ho aiza ihany? Sa efa misy inona indray? ka re ralidy a. Mba marina mafy. Vola marangara mafa. Tsy hitako mihitsy izay dika amin'ny fiainantsika. Miafy lalandavo izao. Sakafo mba mifoatra. Ny adidy tsy vita. Inona ihany izany? Hofatrano tsy voaloha. Ianao ny natao hamelona rangaty e. Izay menakava ato miafy velona ohatry ninona. Eny e, ekeko izany. Kanefa efa mba miezaka ihany iny ahy. Aza tsy mbola kivy fa mbola mitraka. Ary mbola manatena. Fa mbola ho avy ny marainy. Ny akotsina ny ohatr'izay efa lany kary raha mafa. Saingy mahantra sy sahirana ve amin'izao dia ilozanao toy izany? Dia tena tsisy fitiavana intsony ve ao anatinao e? Fa napakevitra faran'izay zokony anie za andraisinao izany ralidy. Mifahatratsika koa faran'izay zokony e. Ary misakisany ianao andehanako fa tsy tongotra mbe-andakana ny tsy afaka hiverina intsony. Dia afonao izany ny zanantsika. Satria izany tsy navita namelona anao ianao. Dia aleonao miala. Fa tsy vonina ny afy ianao. Zaza fito raha tsy mahafetrano rangaty a. Zay anankiray iny ianao veloma eo. Lasy ralidy. Ralidy a. Ralidy. Averena ho ah. Andray re ralidy eo. Dia lozanao tokoa ve ny tokantranontsika? Ralidy a. Verena ho ah e. Ho mafy rehefa kikana. Lela tsy manambola. Andeha afa-tsy eo amin'ny rainareo ndry mijanona. Finina koa ary ty ataonareo e. Hoentinareo aizy reny entany reny. Leo a. Andeha ho an'izay masoa any a. Andrairany neny. Atakalinao toerakafa ny tokantrano kelitsika. Tokantrano tsisy vola e. Neny a. Zaho zany anaraka neny. Eo amin'ny dadanareo mijanona. Ny tena ko ara tsy veloko. Indrindra nanaraka. Aza tao an'io moro neny a. Andray kosa e. Neny, hoeto aty ho reny entaneny reny. Mipetra tsara keba. Atao ty netako. Dia tsy mba misy sary tsaratsara koatran'izao mihitsy ve ny fiainantsika? Raha te haka sary tsaratsara ianao a, manaova selfie. Zay, veloma. Neny a, neny. Fananinna koa ary neny teo. Sao dia nandroanao izy ry dada. Tsy nandroaka azy anaka. Tsy zaka noho ny fiafiny e. Andray kosa. Na izako aza ne.
tena matsapa mijaly mihitsy e, saingy tsy manapidiny. Mahatra ny dadanao ry Kemba, ka izany na tonga ny reninao niala teto amintsika. Dia ho aiza hono izy e? Tsy niteny izy io ho aiza fa lasa fotsiny izy niaraka ny entany. Ary mangina rery dada. Dia inona ataontsika mianaka? Maninona raha mba mijery asa ianao e? Eny, ezaka hitady asa mba hivelomantsika. Tena maka lehibe ny fiainantsika raha ohatr'izao ka mampite hamono tena mihitsy. Kemba, fa maninona ianao miteny an'izany? Ka izany e? Very anaka raha tsy eo ianao a. Aza dia manao an'izany ria. Ao fa ezaka hitady asa dadanao. Aiza ny vola hivitanana saripô? Ty misy dimanjato dia andana aloha ary fidio izany e. Tsisy vary koa ary ao. Mbola misy kely an'ilay ambiny nandrahoana maly hariva ao e. Aleo afanganina ny dia fa Gaspara ry efa miandry. Zaho kosa ve raha mafa dia hiandry ianao foana eo a. Raha lidy tsy maintsy miketrika. Zao aty nahita vazaha be. Eno ianao lasa eny e. Malahelo anjanako ihany aloha fa tsy maintsy hamafisina ny fo e. Tsy maintsy mitady vola. Ny vazaha eo ny tompony saosy. Raha mafy, rehefa tonga ny tiako aloha dia adiniko ianao e. Dia tena laza tokoa raha lisy a. Zarery no navelana eto. Lehilahy koa tsy boky eritony e. Aleo mandeha ny fiainana. Ataoko fotsiny izay hamelomana ny Kemba. Rehefa milamina izy dia izay zava-dehibe amiko. Jereny dadany ety sary ato amin'ny tambajotro ity e. Sary inona anaka? Sary nesy le tsy haiko io e, vazaha be io. Etsy ho ery Kemba? Io jereo. Andray, dia vita ny reninao ve nanao ato izao? Samy manao izay mahafalifaly ny fony io. Izao ny tiany. Natakalo an'io ianao ry dada. Andray ry Kemba, dia natakalo ny vola sy ny ariana ve ny fitiavana sy ny tokatra? Izany tokoa rehefa mahantra. Eny, atahoana moa fa izay ny safidiny. Kanefa tsy afaka hijahana eo koa nefitsika fa tsy maintsy hitraka e. Ary tsy maintsy hitady izay mahatsara sy mampety ny fiainana. Aleo izy ianao izay ade volana amin'ny fiainana ihany ry Kemba. Tsika tsy maintsy miroso e. Mino aho fa tsy hanary Andriamanitra na dia izao aza ny zavatra miseho sy mandalo amin'ny fiainantsika. Mba manahoana ny fianarana ho any ry Kemba? Manahoana moa? Mba maharaka tsara ve ianao ny ampianarany? Inahoana moa ny tsy aharaka? Tena maharaka tsara mihitsy. Da andre moa raha variana amin'ny kilalao sy ny zavatra hafa any ry Kemba? Tsy azo atao ve milalao e? Eny e, afaka milalao fa ny fianarana tsy atao ambanin-javatra. Fa saika hiteny an'ilay hoe efa tokony aloha ny ekolaatra ny ry dady. Ahoana? Efa misy ao? Eny e, efa misy ao. Afaka lohanao any amin'ny birao izany. Sady efa leo an'ilay voaroaka lava mihitsy a. Aza matahotra ianao Kemba.
raha mbola velona koa dada dia tsy maintsy tafity ianao e. Ary aza matao ohatra fa tsisy écolas tsy ho voaloza antsony io. Dia izao ndrenao iny efa fantatro tsara iny fa efa lasa iny, fa ianao kosa endre tsara dia mianara tsara. Endre, ary azazina fitenenana lava fa zaho foana ny dadany averimberina isan'andro. Endre tsara e, mianara tsara e. Dia inona koa? Dia mivavaha tsara ary kemba, tsisy tsara ohatry miaraka amin'Andriamanitra trany iny e. Izy irery ihany ny tsy mba mivadika ary tsy mandao. Izy ny tsy mba mamitaka e. Eny e, hoeto aty ary le vola, maika andeha io mana io. Rivo Kemba marina. Arivo tena mandeha mafy be mihitsy, tsy hitanao akory aho eo arinanao io. Miala tsiny rehefa efa zatra mandeha mafy ohatr'izany foana. Eny e, tsy fanomeza tsy moa maika monjy ora fidirana. Efa taratara fiaingana koa dia tsy maintsy nanezakezaka e. Fa izany hoe efa tonga aloha izany. Areza moa le vola écolage iny. Ary manam-bola kemby izany e. Vola écolage reto. Ka efa vola foana zaniko. Fa maninona raha mbola tsy aloha e. Maty ny dadanay amin'ity raha tsy aloha ty. Sady tsika efa taraiky e. Tsy aloha rehefa mirava vao aloha. Eny e, aleo ary tsy maninona, sao dia tara eo tokoa. Kemba, Ahoana? manan'hevitra. Fa hevitra inona? Andao aloha aty e. Fa Aingana. misy inona? Ka tsy izany fa maninona raha andao aloha ampiasaina le volany aminao e. Ampiasaina ahoana? Hividanantsika goûter dia entsika milalao any amin'ny salle de jeu e. Tsoa, koraha tsinona ko. Tiany écolage ry rivo e. Ka mba ahodina kely aloha dia rehefa anina averina eo e. Averina? Ahoana ny amerenana an'ity? Ndao fotsiny aloha anaraka any amin'ny salle de jeu e. Dia raha riva indray hita eo ny toyany. Tena ohatran'ny mahafinaritra kosa aloha ilay any amin'ny salle de jeu e. Sa hiaraka amin'ny rivo andeha ho any aho? Fa inona ary tia mampisalasala ny kemby e? Mbola mieritreritra kely aho hoe sao dia bedin'ny dadako. Bedin'ny dada ahoana e? Tsisy dada mibedy izany. Nga moa izany atao fantany. Tena te-hanao jeu aho izany. Sa tsy maninona fa ndao ary e. Raikitra izany e. Ndao. Tena laninay sy rivo tamin'ny jeu indray alina. Indray alina kosa nividanana tsakotsako nataonay goûter. Roa alina sisy vola. Ataoko ahoana ity? Ahoana koa ny fomba merenan'ny rivo an'ity? Dia ahoana ho dada? Laniko tamin'ny jeu ny vola. Matahotra be aho izany. Ny écolage tsy voaloha. Inona re ny ataoko e? Ahoana mihitsy?
kosa ny rivo le nampiasaina le vola aiza zao le solon'le izy. Ka zany ary le izy hoe efa laniko. Kenao ihany miteny amiko hoe anaovana jeu hivitanana goûter. Ahoana ny kolaziko raha voaroka tsy mahazo mianatra tsony a? Ka mba nampiasaina aloha e. Mitady indray tsika. Aza tsotsorina fotsiny rivo fa tena mitenitena be mihitsy a. Ka fiainana efa sarotra ity mbola mitady problema ihany ve? Aza miasa saina be amin'izany rangahy? Sa aleo soratana ny karne andry? Soratanao hoe ahoana dia ahoana? Avy dia asiantsika sonisy tampoko. Manamboatra tampo tsika dia asiantsika soni. Ohatran'ny hoe efa nandoe collage ihany. Tsy maintsy fantatry ny ao amin'ny birao foana iny. Na andao zao ny atao e. Inona? Soratana ao amin'ny karne hoe mba hamangatakandro dadanareo ahafahana mandoe collage. So dia mety tokoa raha izany. Zay mihitsy ny mety e. Dia angalarina ny soniany. Angalatsony? Zay e. Zay fotsiny. Zavatra tsotra kely zany koesahana saina be eo. Tsy maninona zany reo Erikemba. Hoeta ty anaovako azy rehefa tsy anao. Io ary ataovy. Sady tsany fanatrika amin'ny dada no tsako aminy aty am-pianarana. Dia tandremy tsara ary so kibokibon'ny marina any dia mibarataka. Tena tsy mifantoka mihitsy aty am-pianarana. Ny resaka collage aloha mbola namindra fo amin'ray volana amin'ny fianarana. Fa tsy rivo tsy tonga nianatra ty tsony no tsy haiko. Fa 3 andro mihitsy. Fa naninona ary? Sa jereko any an-tranony ihany rivo? Fa nisy inona? Tsy mifantoka kosa ny lohako izany. Aleo rehefa mazava jereko any an-trano ihany izy. Tsy eto ilay toerana fanaovanay jeu. Aleo aloha hoe arangarana eto. Anarangarana eto anefa tsisy vola akory. Sady amin'izay mandeha irery. Rivo ary tsy eo akory. Toy io anatiny io rivo. Rivo. Kemba. Ary ianao tsy tonga nianatra mihitsy efa 3 andro. Ka mbola variana ny lalao taty re za. Ndray kosa dia tsy malahelo any Kemba mihitsy rivo. Malahelo ve moa tsy alahelo fa satroko ilalao foanako. Dia tsy anatra tsony. Ka ny tena marina nampanatsoana ray aman-dreny ahy. Zany? Ie. Ka ambe ahy hiakatrany moa za koa tsy hitondra ray aman-dreny an'izany e. Ve fa nanino ny rivo? Alao any izany fa avira ilalao Kemba ka. Ka sao dia tsy mety kosa ary ty ataonao ty? Tsy makany am-pianarana mihitsy? Ka efa izay teneniko izay re a. Dia avy mipetraka eto. Ary ty manety dia ao miara-milalao fa tsy. Ary mbola tsy nasehonao afona ny le fiche de collage Kemba. Ka le izy adiniko any am-pianarana foana.
fa le izy ve nefa efa tena nalohanao e? Tena efa nalohako mihitsy ho le izy tamin'iny. Tsy tiako rikemba mandaingalainga hoe ny izay fisy décollage izay. Ao afa hoentiko fa dadako. Sady za efa manafatra anao foana anaka hoe ataovy tsara ny fianaranao. Ny fianarana ihany mantsy no lova tsara indrindra. Raha mba fantatrao mantsy ry dada fa tsy voalohako akory anie ty écolage lanay sirivo tamin'ny jeu. Finony ty mahavariana anao e? Mieritreritra hoe eny an-tsandran'ny vazaha izay neny miadana sambatra tretrika izay finaritra miaraka amin'ny vola be. Aleo izy hoany fandray androany tsy maintsy ho tonga saina. Fa na zany azy aloha mio azy e fisy décollage zay raha pitso an. Endry ry dada fa dada kotsy. Tokony ho alohany ilay écolage manaraka ry dady e. Nitazominy any amin'ny birao mihitsy ilay fiche décollageko iny. Fa ahoana koa ary zany? Tsy fantatro mihitsy. Dia ilay écolage manaraka satria efa faran'ny volany ity ny andro. Ay, tsy maninona ary fa avy dia alo avy indray ary e. Fa kosa tonga dia eto ty aniko ilay fisy an. Yo, sofa voavonjany ity ilay écolage any am-pianarana aloha amin'ity. Engany tsy ho tadidany dada hoe volana iny na volana iny. Tsy maninona tsony any am-pianarana mahazo an'ity. Finaritra ity taratasy nomendrivo aty. Tsy androko ny ankafanany ity. Dobodoboka be mihitsy amin'ny foko. Vakiko hoe kemba malalako. Tiako be ndry. Manaiky ve ndry fa hiaraka amiko manantena valiny mahafapo rivo. Je t'aime. Toa misy tonokalo kely ary ty. Ave tia arivo e. Za koa nefa tena tia aza mihitsy. Aleo efa kiny ty tonokalo kely ty. Avy mamangy manao bonjour avec le cœur plein d'amour. Za manantena fitiavana be. Ry kemba malalako biso be. Dia misy sarina fo kely ty. Fa maninona tokoa raha mifankatia amin'izay zay e. Sady manohy fianarana ihany e. Aleo anoratra taratasy avy hatrany atolotro azy. Ohatra mahafinaritra kosa ilay hoe miaraka izay sy rivoko. Afaka mifamitantana, afaka mifamiham-piana. Saingy raha izao aloha mifantatro dada dia tena tsy haiko intsony e. Ka ineny kosa aza ry mifamiham-piana amin'ny vazaha ve tsy aleoko mifamihana amin'ny rivo? Tiako rivo. Izay fotsiny. Kemba, ary toa tsy mamaly mihitsy iny no zany nefa eto ihany. Oay, dada. Toa ohatran'ny hitako varim-bariana mihitsy ianao ty tato ato izay.
Tsy variana mihitsy tena hoe somary lasa saina kely fotsiny Fihinanaka no mahalasa sainanao malahelohelo aneny Aza dia mieritreritra loatra ny reninao ianao fa izay asoa amin'ny fiainatserasianao eritreretiny dia izay apety tsara amin'ny fianaranao ihany koa. Eny efa miezaka. Arono ary Kemba, mba miteny kely fotsiny ihany aloha. Hoe ahoana? Ary sao dia mba manao sipasipa any ary ianao ty. Sipasipa? Kirahatsinako. Sipasipa tokeny? Izay marina lazaina ary Kemba, tsy tia hanan-dratsy ary rehefa mianatra aloha dia mianatra fa ajanonony izany resaka fitiavan-janona mbola tsy fotoanany. Neny dada koa tsy tokony ho tenenin'ny dadan'izany mihitsy fa zahara tsy manao sipa mihitsiko. Aoka tsy harery feo na hitahita an'izany ny an-dalana eny dia miteny anao zay. Ataoko ina ary lehilahy Matoky ny fahendrenao anaka. Aza ina be koa ary dada fa lasa ohatran'ny efa rendrika sahady ty Gaspara. Manahoana re izy mianak'izay sa ty migalabona amin'ny volabe? Manan-karena aloha Gaspara izay ny tiavako azoko. Leo miaraka amin'ny vazaha amin'izao fiainana efa sarotra izao Zao tindry lasa sinobra lidy. Aiza indray misaotra ty raha mafa sy Kemba ry izay asa rera mba manahoana. Loa tsy eritreritra n'izany ka izy ve dia tsy hahita tao any mba tena matoky ahy kosa aloha Gaspara apetrany amiko ny lakile atao mifantatro avokoa ny vola rehetra atao trano ary hoay ary ino iza mikorotarotana any ambany an'izany? Loza misy manafina vavaka mpangalatra. Avelao aho fa izy reto misaritavy reto mipitrahana reo raha mafy be. Gaspara koa ty matory be. Gaspara reveto tsondromin'ny zareo amin'ny azo ve Gaspara zany? Vonjeo maty ny vatoko re olona. Vonjeo Gaspara hoay atao lasa ny vola be. Lasa ny vola be ko very nisy ny daroka marina. Kemba. Fiza koa zany? Avia ty. Verivo fa misy inona dray fa toa ohatra ny bongo maso be nao sady zay koa toa ohatra ny misy mivandambandatra be reny fa naninona? Zao aza mifantaina aloha fa marary ary eny andray tena mampalahelo mihitsy. Zao ry Kemba, vonon'ny tao an-tranonay dia tsy te handeha hianatra. Fantatro zareo hoe tsy taty ampianarana mihitsy azy indray volana. Dia ahoana ny atao? Andeha hitsoaka ary Kemba, fa ndry ihany no tenenako an'izany. Ndray kosa dia tsy malahelo avy rivo. Ka ahoana? Sa anaraka andry? Fa hitsoaka aiza?
Mbola tsy fantatra e, fa andao fotsiny miaraka amiko. Dia ahoana fianarantsika? Fianaran'izany ranga vita foana. Ary ahoana koa ny amin'ny dada? Tena ilosako ve dadanay? Fa Kemba ve tsy tia handray e? Tia andrivo fa ka le malahelo an'ny dada fotsiny izy rehetra neny ao rivo e. Ka tsy afaka mijanona elany ahy e. Rehefa tsy nandeha indry izany dia velomako. Andray kosa rivo. Ka zany efa lazaiko zaniko. Aleo ary aloha ka entana ny trano. Mbola ela be zany vao aketan'izany ka ndao avy dia mandeha. Amin'izay koa antsika sindray avy dia afaka manao izay tiana atao rehetra. Olona afaka e. Za mitondratondra entana izany ranga. Dia inona ny vola ivelomantsika? Hita indray reto. Reto. To vola be. Taiza rivo no nahita vola? Aza be fanontaniana ka. Ireo no lanintsika any. Io fa nifola madama marina. Efa aiza izany? Maninona eto ah? Aty amin'ny hopitaly ianao madama. Ary aza mihetsika mafy fa naharatra ianao no vonina azo anao. Dia izao tsy maintsy manaraka fitsaboana aty izao e. Oay, izay voatsaroko. Lasa nijolava izany ny volanay dokotera. Ny mpitandro filaminana angamba no tena afaka manamarina an'izay e. Ary aiza Gaspara? Gaspara Levazava e? Ie, aiza izy e? Mitony ianao madama fa efa tsy namana intsony izy e. Namako iny fa tsy namana ahoana azy. Efa maty izy madama, izay ny tena marina. Gaspara, maty ianao nefa ianao no namozako ny vadiko. Mahirisa madama, tena lalako koa ny tantaran'ity ramatoto izany ka ankevitra nanaraka vazaza no ty madama ty raha azoko tsara. Tsy manaiky an'izany ahy. Aleo ty seromako ty dokotera alako fa avelao andeha. Fa andeha ho aiza ianao e? Andeha hitory an'ilay olon-dratsy ahy e. Fa ao ah. Mamitsalo ianao e. So ahitana loza eto indray. Ka afary makaty ary ny mpitandro ny filaminana e. Afary makaty zareo. Ao fa alamitsika ny amin'izany e. Tena mahafinaritra kosa aty amin'ity toeran'ity rivo. Aty ny atao hoe andasy be. Ary maninona ho antsika ny somary ohatran'ny miafinafina e. Kanefa ilay teninao tamin'iny hoe afaka manao ny tiantsika atao rehetra tsika. Ka tsy maintsy miafinafina sy mitandrina ihany dia mezaka manova endrika so misy mahita tampoka tiako. Fa mety ho mitady antsika tokoa izay ny olany. Izany aloha tsy ferany e. Fa efa tsy dia satsaina loatra fotsiny. Malahelo an'ny dada. Ahoana reza hozy dada e. Tena mifona aminao ary dada. Nanaraka ny olon-tiako sady tsy nahatanteraka ny fepetranao akory. No impirina ndaga taminao. Tsy te hiaina lainga koa riva. Aleoko manaraka anao. Andaotsika ranga hifindra toerana. Tady toerana anaty alaala any. Antsika mipetraka. Aneny sisy mahita mihitsy. Any sisy atahorana hoe olona hivezivezy matetika na sendra mahita tampokako. Fa taiza ho ahy ilay vola be anao reny.
Efa hoe aza manontany ho aho, andao fotsiny. Ndao ary. dia lasa iza loatra ianao ry vavitokan'ny haiko hoe dia nylozanao koa vitady sanatria ny ampelantanan'olon-dratsy tiemba aiza loatra laza izanako izay mivadiko ny falatsana anaraka vazaha ny zanako koa dia tsy hita ny zinalia efa nampandren'ny mpitandro ny filaminana fa ny alamaina aloha hatrito hoe tsy kivy Andriamanitro ary mino afa mbola ho hita izy alelosa vaiko ty armoarany kemy ty izy dia tsy nametraka taratasy korona dia nikely aza ary ty misy sary ny kemba miaraka amin'ny tovolahy fa izy tovolahy io akevitry ny olo tia ny kemba matombo sakambona be azo toy izao ary misy anarana ny atao ambadika ato izany arivo sy kemba inona ary ny filozan'izao sary izao aleo siwako mitandro amin'ny filaminany ty aloha ka dia tena nandiny an-taniko izany ianao sy kemba nefa zao no taonao any ambadika. Zao no izy ry dadan-kemba. Ahoana izay toko? Tena nanampy be anay mihitsy ny sary menao iny. Finona vaovao sifo? Isan'ireo jola mpandromba ito amin'ny sary ito ary karoan'ny polisy fantatra amin'izao. Jola ve ty olo tia nikemy ty? Jola io hitanao reto misy sary samihafa manapirofo ireo asa ratsy efa nataony. Ndray ary sao dia nataony takalo inana ary izany ny zanako? Raha mifandiniana aloha dia tsy nataony takalo niana fa nentin'ny tsoka niaraka tamin'ny fotsiny. Ndray mba ataovy retoko izay hevitra mba ataovy izay ahitana ny zanako zanako tiako any iny. Mety ho ratsiratsy koa aloha ny tantara satria mety piray tsy kombakomba amin'io zanakao. Ahoana tsara? Matoy izy ireo niaran-tsoaka dia mety ho isan'ny piray tsy kombakomba le olona voarovako tsy anaiko moramora n'izao mihitsy. Andriamanitro ao fa hiezaka ny mpitandro ny filaminana mihitsy arivo fa tsika ve dia mitsoka foana mifindra toerana foana ka tsy mahazo miraikiraiky zaniko. Tsy miraikiraiky ahoana fa tsika ve nanao ratsy nga moa dia hoe nanao ratsy fa aleo ihany mifindra toerana arak'izay azo atao ka tokony sa mitsoka taty mihitsy tsika tsy hitako mihitsy ny tsoatsika ty. Ka tsy maintsy tediavin'ny dadanay sy neninay any fa maninona nefa raha miveriny tsika? Tsy mahavita miverina antsony ary kemba. Andre kosa finona no hitondranao amitsoka miaraka aminao aty ary? Ka fitiavako anao re, tiako anie ianao eny tiay ianao saingy ahoana? Ohatrany tsy vitako mihitsy ty miasa mitsoka mandositra miampitapity ty dia odany midada. Dia ahoana izany? Tsisy modimody izany ary kemba ka? Rehefa niaraka anakaty dia miaraka hatrany ary ao aloha fa ohatra misy manaraka ny tsika izany matahotra be maninona? Tsisy tokony atahorana ao mefena dia aza metsiketsika. Tsy ho ela dia ho hita ny fahamarinana raha izao. Ao vonina ve nareo zalahy? Atry anatin'ity zohy kely itsy no
Angalatsika an'ireo mpanao ratsy. Ao, aleo didinina ny toerana. Voninareo. Lozy ty. Tena feno mpitandro filaminana manodidina. Zay zany vao tratra. Finona ny daholo ireo mpitandro filaminana be dehibe ireo. Rivo. Kefa hoe mpitandro filaminana zany ry Kembako. Inona indray ary ty fantaina adaladala ty? Fa inona ny ratsy nataontsika e? Andao andositra ry Kembaka. Mitsambiky ny eto dia avy dia mihazakazaka mitsoaka mena avaratra any. Tsy za. Fa inona ny tsy asahinao e? Matahotra aho Ka tadiavinao raisy-potsiny eto zany tsika. Fomba ahoana ny tsambikianako eto? Atahotra an'ilay ao anatin'le jeu lalaovintsika ireny ry Kemba. Rivoko moa? Tsy andeha rivo zaho hijanona ato. Andeha zany rehefa tsy andeha ianao ka. Tsy maintsy avotako ny aiko fa za dia tsy hanaikotratra mora fotsiny. Rivo mijanona aho maninona raha manao tratra e? Tsisy manaiky tratra zany eo ka. Lasa rehefa tsy andeha ianao. Etsy ianao roako aloha dia zay. Rivo Ino ry zalahy? Ino famporitsaka? Aza metsika? Aza metsika aho a? Tsy mety izy fa lasa ihany. Ino zalahy? Ino ty firy? voatifitra Rivo ny olon-tiako. Inona ny ataoko? Hetsika ato sa tsy hetsika? Tsy hetsika ato ka. Maty ve Rivo? Atsy anaty jeu atsy le tovavy ry zalahy. Andao alaina moramora ao. Reny fa tonga teny mpitandro ny filamina. Tsy hetsika eto. Aza finoana. Aza tifirana. Tsisy mitifitra. Tsisy mitifitra. Ndoina manaraka anay. Eny tompoko. Hoeto makany amin'ny dada. Mbola navana fampitorana ianao e. Tsisy idirako. Tsisy idiranao. Inona ny rahanao amin'ny jolarain-dany iny? Tsy fantatro. Tiako fotsiny izy. Vonoanareo ny olo-tiako e. Rivo. Maty Rivo. Rivo. Paratsy kombakomba mpanao melika ianao ry kelakela. Ndao fotsiny ianao manaraka anay e. Sady aty ampitandro ny filaminana aloha hanaovana fanady adino. Tena tsy ho latoko ve ianao Rivo? Dia ho isan'ny iray heloka aminao ve satria niarana ndositra taminao, niara-ninana ny vola nangalarinao koa, niara-nisoka taminao. Dia nafoko ny fianarako, nafoko ny dadako. Sao tia mahita problema. Tsy vidan'ilay tiako ianao fotsiny ilay fiainana. Inona ny ataoko aty?
Iza nanavitra aty aizy dada? Io ny zanakao. Afaka mitsidika azy vetivety ianao. Kemba, Dada, ny zanako. nandainga taminao ary dada. Nandainga. Efa naposiko nefa misy zavatra nafininao ahy ary efa voaporofo tamin'ny sary tany anaty armoaranao. Dada, nandrarahinao tsy hanao sipasipa kanefa niaraka tamin'ny rivo tsy naposika kay olon-dratsy izy. Ny raha narenanao ve izany eloko izany? Tsy ry dada, tsy. Nefa tsy manana porofo mihitsy ianao namarinana ny tenanao. Dia sanatria tsy maintsy zaka ny sazy tsy tokony ho akory avery dada. Tsy fantatro anaka. Tsy haiko hoe naninona ianao no nandainga tamin'ny dady. Nilainga ny anaka toy ny salaky. Ny tompony ihany no afatony. Voafatry ny laingako aty. Io ilay olona voarobany tory. Tsy te ahitan'izany olona izany aho Fa nahoana moa ianao tsy eo aminy? Sao dia adinao ary fa efa maty ny vonoanareo iny ilay patro vadiny. Tsy namono an'izany aho. Tsisy idirako izany. Io izy ianao zao mahafantatra mombamomba anareo rehetra. Tsy maintsy mamoaka ny marina ianao. Tsy Mandrosoa ianao madama. Notazominay taloha tovovavy niaraka tamin'ilay jolahy. Ay izany e, maty fotsiny ny vadiko noho ny nataon'ireo. Tsy anaiky mihitsy aho. Ao izy sy ny dadany. Tora lidy. Dora mafy ty hitako ty sa masoko ny mandro roa. Raha lidy izany ny vadin'le vazaha maty a. Le olona vonony salahy. Fa tsy Kemba ve tovovavy io? Kemba marina ny zanako. Andray, toy neny. Kemba, raha mafy. Raha lidy. Neny. Ay ianao no namono ny vadiko. Tsy fantatro izany. Tsy namono an'izany aho. Tsisy idirako ny asa ratsy n'ilay jolahy tany. Dia ahoana? Vao maika nameloka azany ianao ry neny. Ny amin'izao tsy mety rehetra miseho izao. Tsiry Kemba, tsy anameloko anao ahy e. Sefa, afoany zanako. Io no arenako. Fona aminao ara-mafa. Nanao tsinitsinina anao ahy. Maty hatramin'ilay narahako. Tsisy natenaiko akory. Mamela anao ara lidy a. Potiky ny lainga amin'ny fiainantsika. Saingy mety iza kosa ao afotan'Andriamanitra. Mifona ry dada. Ary mino azy neny fa tsy hamerina intsony ireo tsy nety ianao. Nefa aoko tsaronao fa tsisy nidirako mihitsy ny famonoana ny vazaha iny. Saringotry ny lainga.